Efa valo vôlagna tsika zeo nifanambady. Hasanao amin'io mbola tsy haiko bas asa ino aby. Ary zah amin'io mandeha amin'ny ery mamanao akagny magnontany hasanah tsy ambaranjare zah. Asa misy raha avoanjare zah zy. Tegna eto aloha mampiasa loha zah e. Zay ndray naho raisao e. Ino moa raha tokony mampiasa loha ana amzany? Sa raha am tragno toa hiato soa amankanigny? Anah kofa mahazo vola de efa zay. Ia marigny ko ndreky zah akato mihinankanigny e, fa zah aloha miasa aloha mahasa na tsy haiko, tsy haiko hasa vôlan'ny halahelon'ologno bizoantsika i. Ah! Zy moa zany izy mampiasa lohanao io, zao izy rsa e, za tsy handany koragna lava aminao eto, fa io agny elaela agny tsy maintsy mbola ho hainao fo asanakahy. Fa raha atavo agnaty lohanà raisao, sode mieritreritra ekagny hoe Léopold ty mara miasa ratsy? Léopold tsy miasa ratsy e, haoka azava aminà zany. Ehe, zagny bôka raha mbola ho hita ke. Ano mahatry fogna vadiagnantsika tô. Sady raha ambarako anà manomboko niany raisao, ialahy koa fidididika anao amin'ny ery mama igny isan'andro io. Ino moa raha alaigna aza mandeha amin'ny ery mama akagny e? Hein! Anah io ko tsy tiandreo e! Mbola tsy mazava aminah fogna. Tsy azoko baka raha tsy itiavanjare zah, zah tsara nagnano raha ratsy zare ke zah tsy tianjare zagny. Eh hitanao Raissa hoe anah io boka vadin'olo na ino nalaiko tato ary iarahany ery mama mahita didrinah io tsy ho voany fa Henry. Hitanao, matoa nialako vadiko igny efa tsy fitiavako azy. Dikan'izagny matoa tsika mifanambady enah no tiako. Ary adalagnako zagny mbola tsy fahanao e! Ah! Tsy haiko raha karaha zany Raissa oe! Fô raha ambarako anah fogna, anah aza mididididaka amin'ny ery mama igny fa tsy fagnaraka tsika anah ko mbola mandeha agny. He! Efa haiko baka zagny. Kaiky zagny fiatsarambelatsihy fô tany ery rafozako za isan'andro i, zare magnano moimoy aminah, kaiky zare i raha malegny za fogna. Eh, izy koa zagny tsy hongotro anah lasiteko mandehandeha aminjareo akagny. Bon, za handeha e, fô raha sakafo ambarako anah fô za tsy mihinagna matsagna tô e, haligna agny zay za vo avy, zay. Aô, ndao ary e. Izy koa mbô hena marigny tasanakahy tô, anah tsy tafidoko taminah tafôgna, tsy hainah mô manafo zay fa sasatra kandra tô e. Na olo be diplôme amizay io fa mivarahona sasatra kandra! Jeren tegna miaigna amle zava-misy ake feky itadiavagna vôla hein! Nefa ndreky ho anao jusque firiagna antegna hijanogno am raha magnantoa zalah? Ah! Or antegna amin'io tsy ho tanora lalandava, tsy maintsy mbola ho antitry eh! Le niany ndraiky amaregny feky aloha tsinjovigny aloha ka hifoata e! Tegna marigny zany! Ary raha volagnin'olo amizay io Raha tsy fiafaragna ny olo magnano asa magnantoy eh io ndraiky tsy mahavoa zaho ambadiky bongo fahatelo amby 30 zay ah ialagna agny zala raha magnanjany eh fa andraso amizay za io andiso lamba amy ladosin'ny commune reo hay fa izy koa lamba mitsikiliky tô ndesiko aminazy agny heky be boka izy vignitry fô tô voalohany tsy lamba valera avy eo tsy reto le fividiany aminahy igny ahitsako agny reto e. Atako agnaty sac ato lela mba ratsiratsy reto izy koa fa hody zaho asariko koa teny ideko ambanakahy hitany vaiveraka akagny fa toa lamba sikinikiny avy tamina zevy tagny. Amin'ny itiavako azy mintsy Léopold tsy nody ato za magnano zay raha tiako atao ary na ino hasany tany akagny na ino tsy rarahiko fa za mila mahazo vola fô raheko nefa tsara ho an'i Léopold fa vadiko igny anie tiako e. Fa noho ny karamana sy tsy ampy za fogna zagny raha andeha nambandianako Léopold. Wala! Oa! Oa Franco! Ay, nankory? Mbô zavo hely raha tany ravinanto rô ndreo. Aza. Anao ologno zavanao agnaty bazary eto fa tsy i Vivi zavatsika ty. Rehefa tsy mahita Vivi anao, avadio akô agny i rô io. Ehe, mbô zahavo edy raha tany zindreo. Eh moa zany aigna izy. Rô, anako tsy mizaha e. Mbô izy magnano robe mainty be io. Oa zalahy. Ary azovy lalan-tontolo agnaty bazary be toy. Zahako nefa nivolagna tam Léopold e. Ana aza mangala vady olo magnano io e mbola io fô ny tiany zibiko raha raragna zany doko tegna masiro amizio akao asa zovy konty lafotsy lô hely tolotolominy. Andraso kony e! Ah pe! Io refa nivolagny taminah igny, vadiny vaiavy talôha io, vadiny ravinany talôha io e! Dikan'izany tsy nisaraka zareo zany fa zanaka antsika foana hoanihoan'ny ray isaka io. Vola avy agny izy mbola amelomany antilahelinazy io. Mamy le aza andeha arô fa zah tegna tsy maiky raha magnano niany korontagniko fogna. Anah madala angala baraka tegna bazary be ty. Aiza miditra amizany fa zanaka antsika foana anarigny avy eo ambara izy zava-misy marigny. Zay fa aiza miditra affaire maloto a bazary aty io. Gagan'olo ake tanolo film gasy aty anao. Ma tsy tiako baka rô mahita raha magnano io eh! Zanako akagny ma tsy velo, mitady raha amilomagna azy alefagna magnanindriky raha atany. Huh! Eh eh! Aza magnanjany malôha anao fa mbola vao sambatsika nahita izy niaraka tam vadiny talôha io fa tsy haintsika na ohatra hoe mba matsiarotsiaro ny talôha de mba mikorokoragna sa tadiavinao hirafy mitsy zany zareo tsy hifampivolagna mety mifagnano mbola tsara zareo mety mifanoa tsy tampotampoka. Voila, tsy vitan'ny magnano mbola tsara zany, zahavo fihetsikinjare reo mifampitôlo. Oui! Tegna mbola mifankatia reo ein! Tegna mifankatia reo ka ty! Fa zao izy, za malagna am lalagna ambany akagny fa vidio vivi zany manao izy ko mahita vivi anao fa tsy maintsy mijotso ambany akagny foana lalanjareo mody mandalo am rond point akeo. Ahô ary za mba sendrasana am rond point akeo e! Ha! Saiky ny ray za zalah! Mbola mampiaraka agnaty bazary be aty fogna zalah! Ha! Tsy nampoiziko eky e! Efa mipily vilagny ma Léopold mba ajanony fiarahagna am vadin'olo io mbola io fogna zohizohigny zohizohigny. Jusqu'ici eo tany famelomana fatamatindreo ndraiky antilahely io. Ia rasa o! Zahay tô boka mandigny fogna satria antegna tsy de misy vôla loatra. Asa mba ino raha isa ratsy nataoko anao na tonga na tonga de efa nisaraka aminaha, atsika olo tsisy malo, tsary miady, zaha mialà nana lôsana nanambady tovolahy hely rô vo tsy nisombotra rô. Hitanao Etienne, anah tsary nagnano raha ratsy zah. Hitanah za mbôla mandeha aminah tô, dikan'izagny enah tiako fogna. Na de za manambady tovolahy hely volagnina azany ary za hi ande mime vola anah lasiteky diako auto e. Eh eh tsara zany eh! Ary amezo zah vola zany. Ah tô vola 500 mille zany. Tandremo izy tô navaonavana raha hafa tsitsitsio vidianana hanigny hoaninao avekeo vidianana lamba sikininao koa. Mahaiza mitsitsy eh. Aminjay aho anah mbô mitovitovy amin'olo jiaby misikiny lamba tsara regny. Tegna misaotra anao e! Hitako ndraiky fitiavana za e! Tô va velotry anah e! Hagnefa antilaotry za tô raha matetiky misy baka are magnania tovolahy madiniky fô fembaiavy ndraiky tô io mbô antilahy ndraiky fembaiavy tegna misaotra anao e! Zay chérie fa za io mbola andeha hagnano bazary nakahy e! Zany ke ho za ndraiky. Mba foriagna moa za chérie mba andesina aminareo kay. Ah! Andraso fa mbola izahagna fotoagna malalaka zagny e. Eh aza adigno ndraiky fa fitiavako anah mbola tsy niova eh. Reve koa, anah aza de mandeha hongotry magnania fa mba mandehana taxi. Aza hitanay kony homba taxi lasiteky eh. Ah. Wala leo komi. Bunina bat la terre io za. Be. Oa zalahy! Ino vaso fogna dada e? Mba za ro tanadado zany, ataovy chérie za fô za tanadado zany. Anao ihany ho halako edy e, ataovy chérie zalahy za. Oh aza tanadado eky. Sao de fa heverina lefitra zay isan'andro vakin-jagnahary magnome vola anao i. Za ve kendriky tanadado zany fô tsy tana chérie, tsy tana vadiky. Makany efa kologno ana. Ah, ke le raha tsy azoko aminao anie da serie oe, raha tsy azoko aminao anie atsika misy ventilateur mbola kipikipaigny amy tagnagna fô anao e, anah rô hagnano raha ndreraka za bonheur e. Hitanà zany, mbola tsy ty zatra fô vavanà magnano serie, anà te mbola tsy hagnano dady fogna. Ny kepakepanà no tiako, kepakepanà no masirosiro toy izay ventilateur io, mazava. Ah, eh, ia, kipikipaigna na zany chérie ô, ko magnanjany, dindre. Avake koa, anà boka aza miteky lavitry boe io fa mipitipitaha marikitry hondagna ke. Sa raha tsy tianà mipetapetaka aminà koa ia. Mipitipitaha akeo anà fa zany no tiako, mbô mipetapetaka olo no tiako za, mba sambasambatra igny anà. Eh, atao anie ny sitraponao ô! Fa ho za edy, za ndraiky mahafaka magnontany raha anao madamo ô! Ia, apitraho aloha fagnontoniagna fa valiagna am-pahatsoragna izy koa raha mahay valiagna. Jusque firiagna loatra moa za toa hipetraka aminao ato? Sao deboka rô avy tampoka vazaha na manjary idirany angano aketo zaho eh! Tegna marina. Oh! Ake tsisy vazaha zany. Afanazarako fo vazahan'ny fonah toy e, za tô tsisy vazaha zany. Ambalana moramora moa zanako marobe ho andafy agny mandefa vola aminah, isam-bolagna za tô misy vola fogna. Ary regninah chérie, mipitipitaha toboka anatrika tô hikoragna. Ia, indreo izy e, indre. Rofy hely mbalôha za aloha ka koragnantsika. Moa? Voilà, anà karaha nisalasala io edy raha tsy tiako raha tsabonà io e, za tô kamo raha mantsim-bava. Ia, atao amin'ny sisisisiny aloha e, avy ake le koragna koa fa mivaly avy ake, atao amin'ny tegna agnivo eky zay. Ia, tsy magnino mba ze atao zany e, atao koa ny sitraponà, tsy raha sitraponà fô izy atao e, hitanao edy e, zanako reo avy andafy akagny handefa kôdy aminahy zany, ary efa hainà za tô fa ntoboavy. Ary raha tsy mahay minday zany eh, tsy maintsy anah fo hitabandregny hinday ho izy zany, anah mintsy baka izy nagnafarako azy, nafariko aminjareo agny anah minday ho azy de mitsangatsangana antsika magnerana antsosy jiaby tô, fa tsika edy magnano double eh, tolomiko aby anah avy afara ho fitsaiky andindrigna anah jiaby, sa manankory tsy mety aminah mô zany anah karaha tsinogno eh. Moa? Ay ia! Tsara ndreky kony koa zany koa avy madamo e! Fô zao izy e! Kôfa lerany antsika agnano double amin'ny quad zany, andro haligny fogna e! Regny izy tegna milamigny sady misimisy tsiko. Pa, tsy idirany vitsiky petrole, anao vao raha lefaka. Tsy hitan'ologno antsika couple mitety lalagna igny, za tsy magneky zany edy e! Zany no tiako, antsika mampiaraka hitan'ologno. Ary tovovavy madiniky reo sao de mbola misy tia ho anah fogna, tsy maintsy vonoin-dolo regny. Ia, ary haiko zare tsy mahadigny zaho e, zare na mbola jeune moa tsy mahadigny ny tovovavy e, mbola mahazaka colant zaho. Ah, marigny zany. Eh, ia, hita akeo edy zany chérie ô, koa magnanjany edy. Ia, ambilao aminjay kepakepa io e, mandrao ankilako aketa hongona mbô hondondanako tratranà. Ia, mbola dejà ho andro marenena akeo madame ô. Fô za edy misy raha anotaniako hely enao. Mbola faso anatôla tsy lany raha koragnina e. Ia mbola fahasoa re marigny ndraiky e antolan'olo tiagna zany tsy lany raha koragnina mahita raha koragnina fogna satria za tiana tsy zany moa. Eia, tia marigny ke. Karaha mba efa hitako helahela antsika zay tragno raiky tato, antsika tsara ndraiky nankalaza anniversaire anao. Le raha tiako aviagna aminjay zany, asa mba firy tagno edy anah io chérie nakahy. Ia, tsara fipetraka le fagnotoniagna. Humm, zaho hitanao io handray 70 taogno amin'ny volagna janvier reo zaho io. Aa, dikan'izany zany ianao zeo 69 taogno eh? Ia, zay mihitsy. Ary anao magnontany zaho io moa anao io raha mbô fito taogno koa. Eh, za io madamo 23 taogno e. Za ndraiky lahy e, za la fa mitovy amin'ny taognony zafiko hely talagn'olon'ny mamany zay hoe zay raha fanjoko e, tegna mitovy taogno anazy zany. Ody ato Nine, ho ahy ada. Léon Paul zany e! Ah, tonga dia antsovy izy ampidiro akeo, ampafantarigny azy zavatra nisy naraindraigny igny. Ia. Midira ana Léon Paul e! Oh, ia, avy toa niany e! Zay, mipetrapetraha kely nama aloha. Tegna misy koragna ataonay aminao ndraiky mamanao ngiahy a, satria commence mangala baraka sady mamenatra le raha mitranga. Ah, zay ndray koa nareo papa e. Nafinaritry mbola tsisy, mbola tsisy raha nandeha. Ya, ndeso aloha koragnanareo e. Salama balao re. Ah, Salama. salama anao. Zao izy le kely, voalohany indrindra maloha zay ndraiky mamanao tsy mahay asanao io mihitsy. Miboaka an-tragno anao, mibabibaby sac tsy hay hoe ino agnaty sac-nao eo, tsy hay na ino, harivariva anao mody. Ravinanto amin'io fa mitaraina mihitsy eo. Ary anao ange tsy tena miaraka amin'ny ravinanto lefaka igny mihitsy raha ny tegna marigna e. Eehh. Hikoragna zany moa raha tegna antony nampaterinareo za misezy aketo iada. Atana tsisy dikany baka Léon Paul raha koragninay ao aminah zany. Masonay mintsy nahita vadinà ta bazary tagny mbola miaraka amin'ny vadiny talôha aky. Ia, tsy vitan'ny mampiara-dia fa mifampitolotologno ziska zare mifampioroko. Asa na hitany zay ndraiky mamanao io izy nao de avy teo tonga de nifiko agnaty taxi izy fa agnaty taxi fô hitako mandalo am rond point teo. Ialanao ingahy ologno igny, tegna ialanao igny. Ary zay ndraiky mamanao mbola tsary nanome tsodrano vadiagnanareo io mitsy. Ary igny nga geda aminao igny. Igny koa rô azoko antoko fa efa mandeha 30 taogno e. Ana amin'igny mbola vao 23 taogno koa wis. Mandiniha tegna anao ngiah a. Izy amin'io tsy vitin'izy efa geda tagny mbola magnano adalagna anazy fogna izy amin'io. Ana zay zao tsary nody mantsagna. Hariva be magnanina zay vao mandeha mody. Hainao ma raha natany an-tragnonareo akao. Alefaso lavitra saina lekely e. Zay ndraiky mamanao mbola tsy disaka ke anao tonga de nagnano sarin'ny tokantragno akagny. Ah! Tegna tsy tiako ingahy tegna mangala ony raha tsara be anao Léopold e! Ah! Zay zany ah! Ialao agny zany papa ndraiky mama eh! Tô misy vola hely efatraligny bazarinare zay fô zay handeha zah tsy mabango koragna lava koa. Na araka mikoragna ny volagniny babanah te regny tsisy nivaly anah fa mekimeky ndeha hody fondro-kena. Ino ma fagnontaniagna teny iny eh? Tsy haiko kone ino fagnontaniagna napetrany papa ty? Ino ma question naty papa? Huh! Ino ngia hasana hoy ino? Raiky zay. Ke totry ny vaiavy io moa zany tsy mba azona onogno, tsy manjary ialagna agny raha magnani. Izy io moa zany question valohany igny baba eh valiako. Voalohany aloha ralehilahy mpanao business. Agnatin'ny sac toy zay lamba fo izy hitanareo agnatin'ny sac toy. De faharoa amizay mbola tegna mafy fitiavako vaiavy igny fônakà zeo tegna mbola potika aminazy mihitsy mille morceaux. Fa i ndraiky adadadadeka agny mety mbola ho lôso fogna satria baka haiko be mety mbola hitombogno raha koragninare zany amy farany. Bon zay dôko e za i andeha fô andro mehe haligny koa. Fahitako le Paoly igny zigny e tandravinanto igny ahody. Aha, za ndraiky tsy mino ahody zegny e. Fa mety fitiavagna ingahy io mihitsy zany diso fipetraka io. Fa tokony mandinika foana izy, tohintohininy foagna izy amin'ny raha io. Fa mety mila masony mahita donc zay vao tontotra izy amin'ny raha atany io. Fa mbola ka fô izy malôha. Hainy foana miala ao rehefa tegna mahavoakekitry fa tsy dako izy. Ma, tegna tsy tiako e raha ohatra kô bikibon'olo geda be magnan'igny, za anako tsy tiako mahazo taranoka amin'igny, tegna marigny raha volagniko zay. Azovy tsy mely fahagnana azy tam quartier teto, impiry nanambady izy eo igny. Eh eh, zany baka iarahantsika mahalala zany Katy eh. Fantatsika manakory io safidin'i Léopold ke. Ary izy hanambady izy fa tsy antsika. Mblaka fô izy malôha. Efa nambara izy le raha misy fa nataon'ingahy sary tsy hita. De zay, mblaka aiza re malôha, mblaka ao. Hainy fô miala ery fa tofoko izy. Ehe, zy ndreky tsy maintsy ataoko hevitry fogna ahitan'i Léopold el fahagnana azy igny. Za izy koa nananjanaka hafa edy za sy niasa loha tamin'i Léopold igny fa mahaziniko rô maditra e! Ehe, hitako anandreo Andritra tampoka mihitsy anao mandinika aferan'i Léon Paul io. Ambilao agny izy ka ty. Izy efa be matoa izy tsy mety anarigny karaha io. Hainy foana miantso vonjy amintsika rehefa sakahagna izy. Fa matoa izy tamagna akao metimety hitany donc lalan-kizoragna amizio ao. Zay. Fa raha mampivaky loha za amin'i Léon Paul io jusqu'à zio ka ty. Ino marigna asan'le kely io. Izy koa ne madio fô izy mandika akeo, misolosolo lamba ary lamba valeur amin'io. Za vao izy teo nisy téléphone geda boe igny, le tsara be igny. Zay ty fa afako aminazy ihany koa e. Tsy hainao hoe manambola magnakôry tsara be le kely io. Sao de mangalatra na magnano afera ratsy le zalahy io fa zany izy raha tegna mampiasa loha zao sao de sagnatria higandra amin'io izy amin'ny farany. Zany edy kondrambo mampiasa loha zah io e. Tsy vitany izy nazy vaiavy maditry be igny ave hasanazy mbola vonivoniny koa. Izy ko ndreky tegna madio e, fa le tany azahoany vôla tsy he, antany agny aho tsy raha ambarany. Eh za kony gaga amle kely io, izy tsara tsy hoe tsy velogno, atsika mbola mahavelogno izy, mpagnofa tragno reo akeo amin'io maro magnani, ko mbola vola avy amreo aviloma atsika izy tsara be ndraiky plaisir anazy, fa izy moa nisafidy hiala atsika, eh inona moa no azo atao, fa zahavagna fô eky fa na zanaka tegna zay tsy magnaraka koragnitsika tsy maintsy tontohinigny fô. Ha fa reraka izao isagnao baba, mba ambiantika vao hahisaky tragno amin'ity tanàgna Antsohihy toy? Itika njao mitoboka amin'ny hôtely avao tsy mba mahisaky tragno itobohantika? Aha ge fa tsy haiko ty hataoko zao e! Ndao tika hilitsy agnaty ty lakoro ty agnao agnontany aka kay misy tragno ty ao. Ah zay hitanako ny zanako tegna lany fagnahy zay io afa tsisy tany tsy nitetezintsika amin'ny Antsohihy geda be toa zalahy mbola tsy nahita tragno fô. Ary affectation ato zanako tegna tampotampoko e! Niala avy Ambovombe avy agny antsoiko eto affectation na. Tampoko? Fa ty zaka mahaveregna ahy amy ao ge, iha njao tsy mahay ty rehantikagny bakagny fa ne ty reha ty ndaty atoy avao ty zaka mahazatsa anao. Tsy mba manao rehany baka Ambovombe agny riha fa ne magnafahafa avao ty anao. Anah ne zanako teraka tagny e! Zany mahatonga anah ho mahay fiteny akagny, ary zany nahatonga zah ndraiky tsy nahay fiteny akagny satria aho tsy dia ho zatra tagny zah. Ary fihevegnantsika toa zanako avy andrevorevo eh! Ary zany malôha tonga mamanagny mbola tsy nandeha tô nampiambesagna entagna agny malôha izy. Mahita tragno aminjay tsika, zay vao izy afarigna tô sady minday entagna tsika jiaby akagny. Humm sady izay fa indao tika hanao ody amty tragno toa fa intoagny ndaty. Aa ya, andraso antsika agnaonkôgno amin'ny tô lakoro tô igny tsô misy tragno fogna akato mbô asa mety mbô hitantsika. Ody! Ody e! Wala, misy olona zany e ndraha ty zahava. Mandroso! Uhm, salama tompoko ô! Salama e! Ah azafady madamo e! Zay baka vahiny zany amin'ny antsoy eto, mbala voa affecté keto. Ke mitady tragno zahay o, tsy mba misy tragno hafa fô aminareo ato. Zany e! Eh voalohany indrindra malôha zany misaotra anareo tonga e! Tegna misy tragno mihitsy aminay eto ary mbola maro tsisy ologno. Ke saika anontany malôha zany zahay hoe vahiny avy aiza moa nareo azafady malôha? Aya, misaotra anao nagnontany zay ramose. Zahay zany niasa tagny Tambovombe tagny, tagny zahay niasa de affecté Antsohiky eto. Ah zany e! De firy are tragno araiky satria mila hainay bôka reo hipetraka agnaty lakoronay ato satria kabonenay ka miha feno manjary maro loatra ôlogno malaky feno le raharaha. Ah ya, tsara fipetraka fagnontaniagna anah zay ramose. Zahay zany telo mianaka fa le madamo zany mbola tavela agny de zay ro zanako fa mbola nandeha aketo. Ah zanakanao moa izy ty? Ya zanako izy io. Ah eh eh tsara zany. Ndao tonga de tarito amin'ny tragno raika firy chambre tadiavinareo ramose? Ya, chambre roa ramose io tadiavinay koa misy. Ah de andeso amle trano étage ary igny zany zareo na hiakatra ambony zareo na le ambany tianjareo. Ie allo tsika. Igny mitsy tena tiako atao ravinanto iny raha tamana ato. Ha! Ary iny tsy ratsy e. De eo tsika mahita tohiny amizay tozay izy hifitriaka amin'ny antiboavolorogno efa 30 tagno disaka nanambady. Ha! Dao ary. Ano tamagna akato fô izy. Ode! Oara vade! Oara Isa! Wala! Zev Léopold io hody andro amin'ny fa mandeha dix heures aligny! Tsary fataniko magnara magnantô e! Aiza moa na zany e! Wahavy e! Ah! Tegna zala fareraka akato avy niasa mbola tsy tavy izy. Ah! Ao, midira! Ino loatra moa raha tanatany oa? Ana hody ino? Ana kony mbola vozevona hody e! Normal baka zany, voravogna niasa ke. Ary mba asa ino moa raha tanahandro am fa folo aligny zey? Ah! Eky aminah koragna zany ialahy ho agny e! Anah koa tsy hinagna, mihinagna fa zah andohandry efa voamboatra komboany ka aveke efa misy rano ladosy. Sady zah fa tsy nahandro lasiteky, kena io moa raha nihinagna taiza? Nihinagna taiza moa zah? Ninona tampiasagna anay tagny? Ankotsaka avy ambarako ana tsara be eo complet raha jiaby agny e. Aa amin'ny magnaraka dikan'izegny na io andry ampiasagna akagny lastekiny e. Moi? Igny baka ndraiky arakaraka ny patron fogna fa directeur koa avy tampoko tsy maintsy mandry agny ralehilahy fa na tsy maintsy andefasako message fogna zay. Ary ino moa raha tegna antony tsy nandokiasana io Raissa o? Sa nahoita agny efa nihinagna tamin'ny vadina talôha tagny? Nagnino? Aza mipodipody aminakahy magnondroa raha volagninazy agny. Sa tianazy zay himpody aminazy lasy ty? Raha zany kony Raissa efa nipodiananao e! Fa za fô zany fahafahanana lalitra ekeo tsy haiko fagnanaovagna. Tena marigny baka Raissa zagny. Tsy mipody afara tô izy ko mbola velon-tegna zagny fô. Dikan'izany zany atana mavandy ry baba ndraiky mama nahitana fampifampitologno ta bazary be tagny. Sakavy ambarako ana tsara be Raissa o! Volanakahy tsy vola maleley. Ke andeha milomanao antilahinao akagny. Kôfa tsy tamagna anah ndana mandeha amin'ny antilahelinao igny e! Sady vadiagnantsika toa ny Raissa o tsy nahazo tsodrano avy amin'ny ray aman-dreniko e! Sady za fa totohin'ny hery papa ndraiky nino fô kamo hoe mialao am vehivy magnan'igny e! Ndana mandeha amin'ny atilahelo mody-nao igny. Za baka tsy lerany hagnano raha volagnina zegny. Anà magnano adalagna de atanà za? Mandiniha anà Léopold a! Raissa ô, Raissa ô! Sao de tsy hainà ahoana e! Ritry za mbola nianatra, efa nigagan'olo edy anà tam quartier toy. Efa zaza efa telon'ny vadinao, efa roa lahy efa nibogno, aventy lahy zany efa niala. Hitanà Léopold, tsy fahanako ny raha volagninà zegny e! Ary toetra ratsy zegny mety hivoagna. Efa niova zany dikan'izany enà am toetra ratsinà zany, or no moaly enà mbola nagnano toetra ratsy fogna. Zany tsy marigny, tsy marigny raha volagnin-jare zegny. Efa haiko lasiteo tsy fitiavan'i Hery mamana zahy de amoroagnan-jare vandy zegny enà. Hein! Dikan'izany zany mandigny takako zay vao tegna zay vao tsy vandy. Fa na koa raha isa-tatrako atako tatrako zany, Jere matelôka amintsika e! Na zaho na ona ary na helin'tilahelo na mbola ahosokosoko miaraka aminà koa. Ah, tsisy lerany lasiteo hitakarana za satria raha zegny tsisy lasiteo. Fa raha mahagaga za Léopold, tsy eto valiana fagnontoniagna apetrako aminà io. Babanà tsy mahay ho fiasagnanà, mamanà tsy mahay fiasagnanà ary za koa tsy mahay fiasagnanà. Aa, hitanao Raissa hoe, i mbola ho enà fô agny andro agny vôlagna agny tagny mbola ho enà fô hasanakahy. Handro araka ahaizako i Léopold, za zara haronao amin'ny fiaranà io. Le za zao lasa jombilo madama patron ty tegna tiako mihitsiny. Zahao zao Léopold, say eo zanak'olo avy aiza avy aiza lasa izy indray miaraka am patron nefa samy mpiasa akato zay roa lahy. Lery gardien za mpanoraka flera lasa Léopold ny tiany toy zay za. Tsy maintsy adivako foana vitan'io solo hanolo place koa za. Tegna tsy mahay mandresy marina patron ty fa alao anaovako azy. Tsy maintsy resiko fô io hatramin'ny farany. Oa mandresy. Safi nameziko anah mo karamanah sa fahazonah tsy haiko raha mbola mampitsangana ao am barazy aky nda mody amizay mo handro fa haligny marandraigny koa na mipody manondroka folera reo aza magnano tara anao. Tsy izany anie madama patron e, voaraiko le karama fa misaotra betsaka e, tegna mbô azafady e, mbô te hikoragna aminao za io. Moi, izy koa managneritreritra hampakatra karama, zakao volagniko fa za malôha mbola tsy mampakatra karaman'ôlo hatreto e, satria aho isan-tagno ihany no karama vao makatra fa tsy isam-bôlagna zany. Tsy resaka karama anie madame patron e, fa resaka position-nakah agnaty lakour ty e. Posiposition ino moa izy toy agny e? Position ino moa raha tadiavinao io? Anah moa raha tsy mahazo karama sa ivoagnako ahasanao io? Atao mpamafa tragno? Tsy izany anie izy io madame e! Magnina moa za mbô manao asa Léopold io e? Tena vitako anie io e! Moa he! Mandringa antoboabo eky mandresy a! Ela ny ela! Raha nanankory e! Anao irô! Tegna tsy avoaniky anah fa tsy tiako e! Ary eroa ite samy nisafidiky izy ny tegna safidiko fa na otry tsy kakaka izy ah tsy mahalany anao eh tegna miala tsiny. Nefa tena soriko aminao madama patron e! Léopold manambady za tsy manambady. Tsy vitan'i Léopold manambady madame patron a! Fa bandy tsisy kabary igny, tsisy raha pare izy igny. Na ny ohatra anaran'igny tsy haigny, na A na O, tsy hainy mihitsiny zany e. Avariko anah ny tegna marigny lalahy hely tao e! Fitiavagna tsy mizaha raha magnano zany fa izy koa tiako le gagno hely igny tiako fogna anah tô miraha lefaka ary izy koa zany edy raha ikoragninahy karaha tsy le olo tiako beo igny anah sy teo indamôdy. Azafady ary patron raha nahavinitra anao fa za milaza marina foana e! Olo samy magnana anjara masoandrony ambony tany eto e! Ah! Ino moa kabary be eo am barazy eto mandresy e! Anah karaha tsy mivolagna rô! Misy problème ma zao ato madame? Tena misy problème chérie oe, anavy atrôtrô. An? Mba problème ino loatra kiraha magnanjany niany zalah? Ia avy zaho. Tsy zany baka izy fa anah tiako boe mahafatifaty zah boe oi atany lalah tsy vantagna tsisy raha haizany anah ma zah malahelo eh. Nanankory tsara be lesy mandresy an! Elah lesy za fa miteny amin'lah fa esoriko amin'ny asan'lah io elah a! Hein! Aza atao an'izany lesy Léopold fa sary niaraka nijaly tika sy elah io a! Efa tafita ve elah de hanary namana e! Hein! Kay zany enao io mandresy mbô tia olo hantitry koa nefa nenao ody nanatsatso za tam voalohany igny. Aa za tsy minamagna aminy koa fa manatsatsy olo e. Ma, za chérie mbo aza ta hantitry zany raha e, megnamenatra za. Za mbola tanora hely teo hono mbola ta nahantitry zany, sa mbo hitanà volana mbola mahintigny mbola tsisy fôtsy na ny pitiny. Eh, azafady chérie oe, anà ndray tegna mbola 13 ans. Ary tegna mbola tsara koa mademoiselle. Moi, merci ma chérie oe, tegna tiako raha koragninà zany. Fa namandreo sisiko mbola manjegny za magnani. Tegna iahy eo ambarako sipako anao tsy mbo hitanà bogos tena hanta. Tena ialako tsiny aminareo izy mivady e! Tsy ataoko tsony manaraka fa eny ary fa andeha za fa maray ko mipody. Ok lese fa ataovitaovy tsara be ny asa rapitso maraina a! Oa! Ary inona raha zava-nivadiko agnatin'ny filifilera reto ato e? Oh madama ô! Ndaba aloha aminah mandeha an-tragno agny boseko e! Aka zay fa misy rano. An! An! Moa ary nagaga za zany karaha nitodiky tany hafa ndraiky izy mikoragna aminakahy. Ao ô! Ya! Ambilà mba santiditra an-tragno agny e, sady tsy haiko koa za io. Oa! Raha latsak'aza solon'ny fianahiny Zagnahary e, na nagnadalo foko ny bagnanahy zany tsy voatagna ranon'io e. Agnano raha tsy hatiavan'i Léopold zako de raha ataon'izy tondreo e, latsaka mba agnatin'ny folera maro aby reto, tsy haiko tany misy azy. Mba Zagnahary za zany malahelo agnano raha tsy hatiavan'ny lalahy bogosy hely igny zaho. Ary mandrasy marandraigny moa bebe agny igny tsy maintsy hagnovognovo folera aby reto mahay tsy hitako fogna i solonify anahy igny. Moi, ary izy koa tsy hita zah megnamenatra am Léopold a, tegna marigny karaha tsy hiditra antragno tsy ho fandeha ndraiky zahay tô niany. Moi, eky izy igny izy ha! Moi, ya! Moi ravoravo eky zah zany Zagnahary e, handihy hagnohitry hely zah, hum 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 hum, moi ravoravo zaho e, hitako nareo ralahy. Apetako amin'izao izy teo za ve mitsikitsiky mandeha mandrokotro lalahelo igny. Oa Raissa, za tsy ndraiky ho takatra vadinao antragnonare ka ataontsika fampitologno e. Ii tsy takany, izy niany kony tsy mody e! Sady izy te efa nandefa message taminakahy fa izy tsy hody niany. Zany? Ka zany ziska marandraigny za ato. Oas, malalaka kony antsika niany e! Houhahaha! Hitanà rasa, rô aigle d'or n'ingahy rô indesiko mody za kô mody. Avy eo rô akanjo anazy mihantogno rô i, rô mbola fanako za rô. Tsy maintsy indesiko io. Ary izy koa takiny aminakahy de gn'ankôry zegny za aminà. Azalahy. Anah geda be ke tsy mba mahay excuse ialanao aminazy, ataovy very egny, za nandeha nangala rano nidiran'olo tragno tato a. Aô, ekegny basy zagny izy koa tianao. Sady anao avy ekeko ny ameko vôla e, mba agnamboarana ny fiaignananao akagny. Zany hoy zandriko Raissa, mahagaga za toetrinah tô i, ngiahy igny iarahanah vadinao za tsy ialanah, magnino moa ngiahy igny koa ialanao akagny atsika mipody mifanambady ndreky. Hitreto anah 30 tagno nge hely igny zandry be na lavitra igny tsy efa olo 15 tagno na 19 fa reke. 23 tagno. Tara zany zandry na be lavitra atsika olo mifandanja ialao agny igny. Hitanà Etienne, anà io kony tiako e, fa problème hely nà fogna hasanà io tsy mahavelogno za, ambilamba aloha za mbola hiafiafy hely amin'i Léopold akato mbalôha. Keo zandriky. An? Ino moa asan'izy io? Kay za mahita azy mbola gagno hely ary raha andragnonareo akato valeur aby jiaby. Tsy ndraiky mpamaky tragnon'olo vadinay na mpangalatra téléphone an'olo ry. Tegna tsy haiko hasan'izy io eh! Tanà zany anaro hidira problème amin'olo magnan'igny eh! Na asan'ny vadinà tsy hainà, io koa mamaky tragno am magnodidigny aminay akagny takako, za voalohany hamaky lôhanazy. Hasiko onogno ndraiky zy tsy magnano hasa karaha zagny fa tsy haiko fogna tegna hasanazy io e. Jusque foriagna moa anah raha sa agnano toetry fa tanà io. Ehe, jusque za mahazohazo fahagna fô. Zany, za ndraiky tegna tia anah marigny. Oa, zagny moa raha mbola hantoniana za fogna. Tsy hitanà raha ataoko anazy ei, za magnefa anantilahy be tsy mbô mandiniky anah. Anao amin'io tsy zaza lehilahy hely aby fa olo fa mandeha amin'ny 50 taogno akagny. Mbola zaza zany zandriko mbola magnefa anah. Ya, marigny ndraiky koragnanà zany, tegna resy lahatra za fô asa ta magnanjany fô manjary mankarary fo, kanefa ndraiky antilahy magnitry magnandrito he mbola mamotiky vaiavy, na zany ndraiky anà mbô taniako, azao moa bôgôbôgôsinay eo ndraiky zazahely akato fa tsisy sombotro hely. Anà ndraiky bôgôbôgôsy fa tsisy saosy e! Fa araiky igny ndraiky reradreraka fa misy vôla e! Zay hitanà, sosokevitra ameko anà izy koa tegna misy vôla marigny le zalahy igny, kakakaka ingahy igny sady gorogoroha akagny, kikisy mafy akagny, tatero aminah vôlanazy fa antsika hamorogno tragno, amezo zaha, tsy ko adignako ha! Aigle d'or anazy bôka sakaveteko marigidrigny zaha aketo fa sao adignako alôhaka za hody avy eo t-shirt anazy tô ihagny, za hody avekeo igny direct miaraka aminah reto agny. Oa, anao eky e, sao dia handreraka zahana io e! Ary tablette njoro tsara e! Misy telo lahy tezidry. Eh zy mbola nihina azy aby e! Ha! Tsy maintsy magnaraka zaha regny. Firy code n'izy? Io tsisy code fa tonga de efa mandeha edy. Hein! Miaraka amin'ny Etienne tô mba zipo fô ingahy igny. Ndao amindray gadra tragno fa tsy kaoandra e! Asa! Zigny temo antsika nikoragna ela jiaby mbo tsary migadra raha igny. Ooh! Aleo gadragna fô. Sao de ingahy igny mipody tampoka avy agny mba regny izy magnonkogno tragno mba misy saute agna varavarankely. Ana aza mitsambikigna avy amy la fenêtre fa na fôlaka e, henanty lahy zay kofa fôlaka tsy mitohy eky e, raha eky aminah izy kofa misy contre attaque mandiana ambany fandriagnanah aka fôgna. Aha, zay ko maramila talôha e, fa navita service za hitanao i, mbola misy ambiambiny akato. Misy vaovao eh rapapany. Vaovao n'ino ko izany madamo eh? Ehe, za teboka avy nitaly tompon-tragno tagny, tegna misy vaovao feky eh, maro feky raha nikoragniny tagny eh. Oa, atsika toa ma raha vao tao ramitragno sa raha ino raha tiana ambara? Sa nisy raha tsy nanjary natantsika agnatin'ny lakoro tao ato? Ia, aiza malôha mô Liana, Liana tegna antrehan'ny koragna tô. Aa, izy amin'ny samborana azy ka. Oa Liana! Oa Liana! Ô mamako ô! Anao ade vià fa misy koragnantsika hely edy zanako. Ngao he fa mbô manao ty rarahako toy raho fa nao fa vita mandeha agny raho e! Avy edy firegnan'ologna zany edy e! Kôfa antsôvin'olo be zany mandeha. Eh! Avy are raho. Mahagaga zaza azy madame o! Tsy mety miova fitenena azy, tsy mety mba magnano fitenintsika toa fa mbola teny Ambovombe kagny fô tany. Tagny baka tany nahatombo azy sady tagny tany nitirahany. Ah, nanao akory va baba? Ino tsako volagna ereo amiko? Aya, mamanah misy raha volagniny aminazy zany. Hum, alefaso nene fa mitandregna anao raho. Hitanà zanako e! Tompon-tragno tabaka nikoragna taminah fa anà zany ampanambady anjare zanakazareo e! Asa manakôry? Nanao akory soa nene? Izaho zany hanambady iareo, hanambady anagn'iareo? Ia! Sady enà ko zanako efa lera manambady e! Hagnino fogna anà? Hum, nao anagn'iareo zao tsy fantafantako ty toe-tsaigny zao, hampanambadiagny ndaty tsy fantako zay raho? Ay izaho nene tsy resy lahatsa amizao fa engao avao raho mitoboka amintika atoa mandigny ty anjarako fa izaho tsy hanambaly ndaty tsy niarahako fa ela zao. Aa hitanà madamo e! Koragnanà zany bôka ya ekegny zany fa nefa mila hitako malôha zanakandre zany zay vao tsika mandefa zanakatsika hanambady azy. Izy koa tsy hitako zany tegna mbola miala tsigny anao madamo za mbola tsy magneky raha zany. Sa fa hitanao ôlogno zany? Ehe, na za kony tsary nahita zany ka zare zany e. A inogna avao agnikihanareo izaho hanambaly azy eo, inareo ka ga hejiko jakata'areo anie. Aloha ty nareo hanao raraha ma tsy izaho mampandinika anareo ndaty be fa raha tsy tokony hata'areo ndaty tsy fanta'areo zay ampanambalianareo ahy. Teny Eliana mbola tsy olona eky hoe na alefa manambady zany e! Fa mila hita ologno zany zay vao nao mandeha manambady azy. Izy koa tsy hita baka mbola sarotro zany. Sady zaho ko ndraiky tsy de hagnano force nao amizany zanako fa na ologno zany tsy haiky na asan'izany tsy haiko feky fa noho ny tompotragnontsika nagnantso zaha nagnambara hoe eh misy vaovao eh zanakanare tiany zanako. Ah ary dika zay zaho fa fantao ndaty izao matory mivolagna te ahy tandre fa fanta e raho e zaho tsy mahafantatsa azy na ny pitiny. Ke aiza moa andeha zany ologno zany enah Liana na izy fô tsary tagnaty lakôrontsika tato. Zany kony mety tsy mipetraka eto mintsy ologno zany e. Ke na zany madame mbô amizany mbô gaga e! Na olo zany tsary ataoko agnaty lakoro ato. Ary za matoky olo zany mety tsy eto mitsy. Fa asika ndraiky madamo mila mandiniky tsara am raha zany, amarao zany zaza vaiavy agnaty lakoro tô ato, ke magnino fô zany ka tsika fô tiandre korontogny aminjany, alefandre manambady zany kandre zany. Avao fa fantareo mato efa nandeha am ndaty izao agny iereo. Asa iereo mandeha am ndaty agnaty lakoro volagny areo zao fa asa tsy tia iareo. Ehe, zah ndraiky kony zanako tsy hagnano force ho anao amizany fa mila hitantsika malôha zany kazare zany eo ake tsika mahay ny tohiny. Fa izaho raha sakavy ambarako aminareo mialoha, na ohatsy raha ho forcer areo hanambaly ndaty izao le vata miala tsigny amiareo raho fa izaho tsy hanambaly azy e, fa naho tiako ndraiky reke eka sitrapoko nagneky azy fa tsy ho teregno ndaty, lohinareo mibaba ny fanambaly henanao zao tsisy ndaty nanery anareo fa sitrapo'areo avao, tsy ndaty io terenareo amze tsy tiany. Sady nini ngah zany mety problème manaoka satria aho na fiteninao tsy ho hainy mitsy baka. A izaho le fa tsy hagnova fiteny zao raho fa le fiteniko zay avao tanako am maha izaho ahy. Le engao eo reky misaritaka eo naho fa tsy hainy zaka volagniko. Engao le fa fisaragna ty ambaligny zay naho fa tsy hay ty zaka volagniko fa izaho ndraiky mahay ty zaka volagniny. Oa zalahy, raha loso aiza moa raha isahany fa satera maraindraigny jiaby toa zalahy tsy ety misokatra tragno. Ambilady somary tandriasako amin'ny varavaragna ito. Oa Etienne, anao ody mifohaza fa handriko ny fa setera maraindraigny e. Sao dia takitra Léopold akato fô. Anà io tegna magnano antilampiso marigny. Tsy mahay mifoha koa tsy hindronigny edy. Ah, oa zalahy, handro toy ady mofakiaka, karaha manabatabana. Handro toa mora fa mazava be magnan'io masôva i. Ah za hody eh, tegna marigny. Aiza mô kiraro aigle d'or ndraiky akanjo novolagniko taminah igny. Tsy maintsy indesiko mody igny. Ah telephone koa ndesiko rô. Za fa izy raisa eh, za hody. Andraso sokafiko varavaragna fa tsy hainah mangala gadran'zy. Ary ena io mosisiky ny akanjo. Ehe, antary fôko za misikigny azy eh, za fa mekimeky fo andro fa mazava be tô. Moi, misy olo mikofokofoko avy ake mbola misy lehilahy koa mikoragna aminazy. He! Hemboka tsara le zalahy zany niany tô, iambesako aketo fô. Antegna zany kôfa tsy nandry tato haligny araiky, efa misy lehilahy mandry aminazy eto. Hein! Andraso pitsapitsa marigny pôtô tô tsara be, tonga de vangotefaka baka antilaza niako bôka io. Ao, ndao amizay agnekenao e! Ary izy tô mbo tsisy bisou. Ehe, e tsisy bisou eky. Bisou za. Antilahy tô zalahy lefaka e! Hein! Amezo bisou alôha izy e! Oa, ana moa fa teto. Amezo bisou izy. Ia ia ia, za anie dadan'i Zio e! Anah moa izy zafikilahy, za raha juste nandeha namangy fogna. Oay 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 ouhouhouhou He zafiky aza misary adala eo anao ô! Hein ana amin'io mivongovongo aigle d'or nakahy Telephone anakahy jiaby aminao ary igny zala tsert anah amin'ny event azy eh Humm tegna tsy kiameta za zala iantilahy toy eh Sady izy amin'igny mbola tsy amin'ny ankanjo hein Nandry tato baka nay nahaly igny Amezo bisou izy raisay eh. Oa! Raha dadilahy ke andeha ameko bisou mankôry koa anie tsy hivadiky lefaka. He! Dadilahy nahy zany tsy amin'ny akanjo izy mibaka avy an-tragnonao ato Avy akeo ohatry de fasy izy amizay fotoagna. Tsy idirako raha izaho e! Zay izy zafikilahy fa za fa izy e! Hey! Hey! Anà za beky milefa! Hey le baba! Ah! Za fa izy e! Hum! Fa gnino indro fa tsy kaniany la sao tao tao fa mafy mila sa sao tao miala keo anao! Anà io moa lefaka anà io raha hangala baraka za fô aty amin'ny tanàgna toy e! Zaho! Zalahy! Amin'ny magnaraka koa le baba e! Za fa izy! Oa zalahy hii narariko fona jiaby zany ana niany koa tsy nandeha taxi na niany mbô nalako aigny teo ana niany ah laza ny tikorokorotokoray say hein igny zany le vadinà talôha raisa a Oa izy igny dadahy. Dadanao? Za tô dôko ambaranao olo tegna le fadefaka za tô raisa ô ave matify fagnahy sakafo ambarako ana tsara be raisa ô voalohany aloha tagnitsika tsy mitovy raha tegna tokony marigny amin'izy tô i zandrizandriky miaraka aminahy fa tsy ana antitry be oe ana salakady fa vologny akato mbola mamelogno antilahy indesiny tagnako aigle d'or ana ha ana niany raisa. Oa izy igny kony havako e ana rô mahide mihavako e. Hava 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 havagna nanino eo mipitraha tsara ana raisa fa ana niany amezako tefaka e. Ana rô izy ko hagnanio fogna atsika tô hisaraka e. Moi eh eh mbola tsisy misaraka zany eketo eh. Ana boka rô. Magnano raha tsy sérieux loatra raha izao eh. Za fa nivolagna tamina dadaky izy igny e, anah mbola mifamatra fô. Quel est problème anah anie raha izaho magnano raha karaha dokotro loatra e. Aiza moa dadanah ny fody an-tragno avy ake mbola tsy amin'ny akanjoko izy miboaka avy ao. Tragnontsika kony samby roa e. Fa za aza eritreretina andeha raha magnanjagny akato. Ke ino moa raha tsy nandriana tato nahaly e? Sa efa misy kidoro handriagna zegny ampiasagna anare kagny? Eh! Tsy izany ndraiky izy raha isafa ao, tagny baka nisy air continu zay tsy maintsy taraiky baka ralehilahy, ary tsy vitan'izany koa anie madamo e! Tao nisy le zalahy mpanondroka fleur zay hagnano tiaka hiakatra grade, tsy nikehiky baka, le ndraiky za nipetrapetraka tagny fô balao niamby niamby le efa nanjoko zaho. Ehe, izy ko magnanjagny enah nda mandrimandry fô fa za handiza lasopy hoanina. Ehe, ya, izy koa magnanjany tsy magnino avao ka tiako, mbola voakarakara fô za zany. Izy koa mbô hena tsara be ody asanakahy toy, anao tsy tegna atao aminakahy mihitsy. Ary hentahentagna ndesy nentina hely aigle d'or igny ndraiky t-shirt anakahy igny, igny mbola tsy ampafirin'ny raha azoko amin'ny enti-boavy anahy. Ambarana dadilako marigny edy baka izy igny. Tsy hainà moa ny fiaignana azy eto mila velogno fo eky e. Ah, ah chérie e! Chérie! Wow! Anah de avy eto o! Ya, avy za. Ah, hitanao e! Ah. Za baka amin'ny herignandro igny commence mandray service. Ke raha tiako volagniny amizany, bazary igny fa hitanà. Fa za zay zany aza ambelanà mandeha manokagna e! Ko magnano bazary, anà fô mandeha magnano bazary. Fa i mbola vahiny mbola tsisy raha hainy. Tsô i very amin'ny antsohihy geda be tô. Hetsika sahiragna e! Andeha hitady jeraka ny tanagna jiaby tô. Hum, sady boka tsy mahazo miboaboaka lakoro ato lasite. Antragno ato fô. Sady planaka amiziko ny rapapantegna telefako hely amy dadiny andrevorevo agny e. Nanao kore soa neny e! Ay izaho maloha le fambarako anareo fa izaho tsy hiala lavitra anareo, alefareo am tany tsy haiko zaho agny raha nao motso agny tsy vaho raharaha, tsy aleo raho motso etoagny toy zay motso antanegn'ondaty agny e! Havana koa nekagny e! Ray aman-dreninay tô agny e! Ino raha tokotro havery anao akagny? Aha! Tsy haiko gea fa izaho tsy handeha amizao agny, mandehana agny nareo fa mitoboka etoan-draho. Izay tianareo, izaho tsy handeha agny raho, nao motso agny raho tsy vao izay ty loza! Za liana fa komasy gaga ndraiky hoe ino ma ty motsimotsy novolagninà ty tsy haiko hoe anà ty ma tsy mba zatra fiteny tsika kely zany mbola fiteny agny fogna a! Ho! Nareo baban-draha mahaveregna ahy kany io. Inareo le hozaka tsy baka ambovombe agny le tsy hay areo ka ty motso! Motsomontso ino? Tsy haiko zaka volagna za papa fa tsy zay ty fahaiako azy fa motso ndra montson-kaho riha. Tegna tsy azoko mihitsy kony raha andesana ry za mitragnon'olo aty mame. Olo magnofa tragnonareo akato ary akato fa tokony mahay koragnanareo ato fa tsy za agny mba lafarinareo mandeha tô koa. Georges Léopold e, olo mipetraka akato ho mendriko vadinà fa tsy le olo tarimina okagny. Hum aleo basenjahavagna izy zany. Kônkôgno aminjay boka tragnondreo i. Andraso. Ody? Eh mora loatra. Ody! Ody e! Alà ka aza mekimeky be magnano izy ny azo kafindre fô tragno anaka mikoropaka. Ah zany rô man misy ologno e, nda ampandrosoa. Ya, mandroso ô! Ao, midira amizay ba. Ah ia ia. Salama tompoko ô. Salama e. Salama e. Mandroso mipetrapetraka. Eh, kabarintsika avy agny e. Ehe, misaotra malôha amin'ny fandrosoagna mipetraka zany fa zay tô tegna hantotroko niany e. Ehe, kabary alôha misy e. Araka ny koragnantsika teo igny, izy bôka le zanako lahy igny sa manankôry? Ah, zany! Oaly Anna! Nda malôha kare ndraiky zanaka tompon-tragno igny mikoragna arô vôdin-draha manintsinintsy arô agny e! Fa zahay ray aman-dreny misy raha dinidinihinay hely mba. Nanao kore soa nene, ndaty tsy fantako zao ampirehafenareo amiko, nareo tonta fa tsy asahareo azy, aia ty fahafantarako azy nao hivolagnako aroko e. Oaly Anna, ndà fona refa arô nareo mizara koragnanareo rô am vody mapaza rô. Eeh, ndao areke. Boa! Gidragidra koa vocabulaire raiky zany an! Ya! Ok basy mama e! Mbola aza enti-koragna vôdin'ny mapaza roy. Hitanà le Paoly, zaha tsy tia ona magnambanimbany ôlo edy e, fa le raha nikoragniko igny fogna tiako ampodina aminazy. An! Ya! Igny fô boka ampodiko aminazy niany tô. Ahoana no izay mitoboha ety Andria? Nanakôry tsara aho zay nateo igny e! Podiany ndraiky ity. Mitoboha ary anko raho mitoboha agnilako aty agny mitoboha ambony vato eo. Aa! Mitsangana ambony vato baka zany niany. Andeso aminjay eo zaka ho volagny ao zao fa mitandregna anao raho. Aa! Ndeso amizay zany raha koranky izy mitandregny zaho. Mbola haiky ndraiky igny. Aa! Ary mamatanenagna tsy mila magnambanimbany olo raha nikoragniny fô tiako anao e tiako anao. Aa! Ia! Tiako anao io e! Tiako. Nanao akory soa o riha? Aia ty fahafantara'ao anao hivolagnanao izaho tea anao zao? Iha io tsy havandy avao va? Masoandro nandroandroany izao nahisaha'o ahy le fa volagne'ao raho tea anao? Tsy havandy avao iha io? Ehe! Masoandro miboaka atsimo ko fitiavako anah fogna anah tsy maintsy mino. Regninah? Haiko riha fa tsy tea ahy fa masoandro zao tsy ary niboaka atimo fa miboaka atignana. Ty fahisahako anao zao karaha fahavandy hanao angano amiko etoa tsy mavandy ho zao fa tsy tiako naho fa tsy tianao raho afaka volagny ao hoe tsy tiako riha na tiandry nene ao raho naho fa tsy tianao tsy raha iry nene ao hanambaly ahy io fa i Hayayayaya hoka tapitry fe hoka hoka tsisy raha haiko mintsy raha volagninà zany na hainareo loatra ke fô raha antiako anao tia zah mo anà sa karakôry fa zah tia ho anà miambigny valiny avy aminà zah. Iha naho tea ahy naho tsy hamitaka ahy ka. Izaho afaka miteha anao. Humm ko magnanjany basy haroso ny raraha fô anao mila mianatra langue le fiteninah mintsy tegna mila ivoagna ohatry ny nakah zany anareo a na jesy na fa commence mianatra anare faso. Tsy aleo ry mianatsy tia ahy ta izaho hianatsy tia anao? Ao raho ndraiky, ino moa ty asa ao hameloma ao ahy hiankanambaly ahy io? Humm ino magnino magnino eh. Ino ty foton'asa ao hameloma ao ahy zaho hampiliry ao antragno ho valienao zao. Aa ze moa zany nisy hasa raha nokoragnina igny dikan'izany zany hasa raha tiana ho hay ana fa avy aminakahy agny ana tegna mahay asanakahy fa ko mbola vola tsisy raha jaly ana. Zany fa ty zaka volagniko amy ao avao sode ry hanao jombijombilo nareo atoy io fa io moa ty zaka malaza aminareo avaratsa atoy mihetseky lahilahy raiky velomena ampela fa tsy mamelogna ampela. Ndraindray ry aho velomana ampela vola azo ao amina ampela agny hameloma ao ahy le vata isaka volaniko aminao am fiarahagna mbola tsy miaraka izao fa tsy tiako. Eka, kely le jombilo lehilahy tsy manao jombilo zao i jombilo lehilahy tsy manao jombilo mitady vola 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 tadiavigny. Voilà! Mbola tsy abo fosa ry henanahy igny. Mazagnahary malahelo zaho amin'ny toetsain'izy igny e. Sa raha nanango Kalo koa izy. Andraso maloha ndry mitoniako mandresy mandroso folera raho moa sa raha mbô hela ny tany misy azy. Ary izy io i mandresin-draha nanjingy zay igny fô nampiôva azy. Ambola i mandresin-draha hivoasika agny izy satria azy karaha minehinehy loatra. Mampisarika zaho amin'olo tiako. Izy amin'io tsy olo tiako hely ho tsy pipiky izy amin'io tsy mahavita raha tiako atao. Wana mandresin-draha roho. Le mampody mora tsy ary teo sa raha nampody nanody. Mbola tsary teo izy madama malala a. Mady malala nanino ke. Ana teo ndamody fa tsisy raha ilako ana aho rogny hampigna ana jiaby ndana bogno agny. Ndao avy aminao fony izy le raha fiandrianana eto. Mama alahelo ko za zany tsy avy eto chérie hely anahy igny ah. Ana tsy mahasolo azy mandresy sakafo ambarako anazy ke zany. Ah aza atao an'izany madama a. Inona asa velomako madama le tsy adaminao fa aza roasina moa azafady e. Tsy mahina madama fa ndao tadiavintsika fa hitako tany petrahany e. Ah bon, izy koa mbola magnano zany ndraiky izy andao atsika, atsika niany fa lesy fogna, fa izy koa tsy hita olo tiako igny, sakavy avariko anah fa pakitazona jiaby miboaka agnaty lakorako ato dehors, fa na tsy miasa akato fa mizavatra niasana ho antany hafa androviana folofolelandraha anao e. Ndao ary madame fa tarihiko any tragnony ianao e! Lesy any tragnony dada sy mamany izy de ary amin'ny carbano nazy ary izy mipetraka. Sakavy maripoana fa izy koa tsy hitantsika izy tsy maintsy roasiko foana aho avakeo aminjay zaho mizaha mpiasa hafa anao io karaha handroboka tokantragnonao foana raha tsy manjary to. Nagnakory amizay niafaragnany koragnan'i Léon Paul. Tiany le zanak'ologno sa magnakory zany? Andaniako vola aman-kariagna mihitsy mikarakara raharahan-jare koa pare izy. Fahitako azy aloha ka izy akagny tegna mbola mandinika e. Mandinika ziska firiagna? Magnano io baka tany zanakao atao andro lava fandinihagna magnano io avy eo amizay tarambote ozy le fomba fivolagnana zay. Izy koa tsy hefa moa tamanankory atsika tsy raha afaka mamorse ho azy, banjefaka izy amy sitraponazy. Ino ma tsy amorsenao azy amy raha zany? Zanakao ne io e! Za koa mamorse le kely igny. Igny rô voakasigny tanagna anahy igny e! Tegna marigny zay zany. Anao mamany edy mahay mikoragna aminazy môramôra. Volagno aminazy, ôlo tokony ahitany soa ndraiky mifaentagna aminazy koa. Eh mbola volagny zany fa mandigny izy ravogna avy miasa avy akagny. Oh madama patron, ao an-tragnon'i baba sy mamany ao, le tsy ao izy de ary amin'ny carbano anazy ary. Ake maloha namandrigny za fa za tô andro hiditra an-tragnonjareo akagny. Elako ny ela fa mba mahita rafozagna fô indraiky ta. Ary haiko be zareo ato voaterako aby jiaby. Ody ny atao! Ody e! Voilà, raha mba misy olo mbô ato. Rantobavevezy koa zany. Nda ampandrosoa zany ramamany fa mety anao tadiaviny ologno magnanjany fa tsy de za loatra a. He, izy koa tovovavy baka anah tadiaviny tsy zany, ndra aza ndeha mpandroso azy. Mandroso! Mbô androso eto kone, mbola tsara be re. Mbola tsara e, mandroso miditra an-tragno e. Mipitripitraha amin'ny seza eky. Voilà, ato moa raha misy lalahy, mbola tsara anah. Ah tsara fa. Ya, za donc andeha fa tsy de misy idirako loatra koragnanare donc e. Aha, za tsy mila na mandeha ingahy e, miasa ok malôha fa aminareo roa izy andehanany koragna to. Wala, raha mbô koragna ino loatra eky. An! Alefaso eto koragnana zany mba tarignesanay kony. Ehe, tsy zany baka izy io fa za mitady asa aty Léopold mipetraka. Léopold. Eh, zanakanay ndraiky izy igny e. Tegna zanakanay izy igny. Fa aloka za hamaly koragnanao zay malôha, ino ma tokony hitadiavanao azy malôha? Satria miankigny amizay baka no ahafahanay magnambara tany misy azy a, salasala amizany. Ia, tegna marigny zany ray aman-dreny. Ehe, tsy zany baka izy io fa. Zegny mipetraka aminakahy agny ke, efa elaela izy tsy ary nandalo taminahy agny ke, tadiaviko hely tany misy azy fa karaha mampijaly za zay tsy mahita azy. Mipetraka aminao? Ke tsy haiko baka idiran'ny fijaliagnanao tsy mahita izy, nefa rehefa nidiniagna ny fianakaviagnanay za tsy ary nahitanao mitsy, sa. Havanao madamo anah ohatra, salasala amizany? Ehe, tsy izany izy io fa are oui tsisy havako avy ampokondreo ampokondreny fa zahay roa misy raha ifandraisanay. Mbô zava hely aminahy ady ray aman-dreny fa tsy mazava aminahy le raha tiana volagniny e! Ino moa fifandraisana anareo sy zanako? Voalohany koragna maloha za tô tsy tsy ray aman-dreninareo zany fa Izy toa somary madabodabo hely hihinanagna azy fa tsy maintsy hikoragniko fô izy tô niany. Zah tô ravinantonareo. Manakôry tsara be raha zany e! Ravinanto manakôry manao? Voilà. Anareo karaha gaga. Tsy zany izy io fa zah tô sipan'i Léopold a. Hipetraka aminahy akagny izy izy zany e. Zah mamelogno azy ela jiaby. Avy vola nafo izy adala nisikinany raha tsara io. Oy! Zagnahary an-tany masina. Magnino ma na magnano fomba magnano zany ray aman-dreny? Efa gedana ndreo. Sakavy ala manomboka zao menomenona magnano zany. Humm! Tsy tiako raha tana zany kanay zany tena marina raha volaniko zay zany ray aman-dreny. Za zany tegna miangavy aminah mbô elah raha zany fa tegna tsy mety ary tsy tiako koa na zay ho ray aman-dreny be magnan'igny de tany ravinanto. He! Magnino ma anao tsy mizaha olo fa mahazoazo taogno mitovitovy aminao regny ohatra? Mahakalefaka ologno anao. Ery dadilany sasoara igny libre tsara be mitsy agny. Mipetraha tsara anao ray aman-dreny fa efa geda anao ndreo, tsy tokony za mitsy hananatra anao malôha. Nina zikeza ndra fa falagnamboly kôkitry fogna. Za tô kontiran'ny zanakanareo. Za tô mba bakaro an-tragno ako fa ela niarahanay zay oe. Za kony mbola 13 ans oe, mbola 13 tagno za tô mbola kely. Sa za tô raha tsy tianareo. Feo anah fô kony izy hantitry boe io eh! Fa izy koa nibikabika mbola mahazaka collant za tô rafozy eh! Hitanà malôha dada e! Mandiana malôha ka na mandeha fa Léopold tadiavinà zany mbola tsy agnatin'ny tragno akato. Zay, ampagnajagna ivolagnako anao zay zany satria zany ihany koa mbola mivôlagna fanindroany avy eo mety tsy zakanao tsony, manjary toragna mipetraka anao tsisy olo hilanjalanja anao eky ekeo. Zay, mandehana moramora anao dady de miboana aho, azafady. Awo, ary izy koa zany edy ny marigny tsy ambaranareo za tany misy Léopold. Ahita za re baba sy mama e. Lefa tsy hitantsika tamin'ny tragnon'ny ray aman-dreny tany izy patron a, dia ato amin'ny carbano ato izy. Mailomailo ihany ianao fa misy vehivavy ao satria misy lamba vehivavy mitapy an-tokotany io. Ao dia tsy namakely za fa raha koragninà zany ndray karaha tsy ngamo eh! Zany tsy isaky ny Léopold, zaza raiky fô tiany, aiza moa izy ndray mipirafizaha kely, tsy possible raha magnano zany, torotororaniko edy vaiavy zany ihany ko matoa dy vaiavy akato, vonoiko na tovovavy zany ambaranareo tsy mahasaiky zare zaho mahita raha izy niany. Humm poa! Oy! Oy! Zero sort menaka fô mafy loatra ohatry namontrona ahy oe! Oay! Oa! Moramora o za! Izy tô mô raha folka nagnino ô anao amin'ny lehilahy be mbô mavozo e! Ataovy maso tsara be miboaka mba vitsy eo ampiakaro mioko miakamiakatra fagnohoragna anazy oay! Oay! Moramora! Oa halako zalah raha tana magnano io e! Za rô tsy hagnotro io e! Ndeso agny! Ode! Raha misy zavatra tsisy ologno. Ary izany ka raha misy feom-baiavy, eto jo raha zo niany izy ko raha mi. Ah, misy olo zany e? Andraso basy za andeha mipidriky ologno zagny. Ah, anasa mandeha agny? Ambilafo za andeha mipidriky azy. Humm, faran'andro e, maty zalahy niany e. Mbola tsara dade. Mbola tsara, azova dadona. Raha toa mivandravandra, eh mo Léopold mbo hokeo izy koa ka. Oay. Oa, ary masiaka na zagny, ana i mo raha dadin'i Léopold. Ana toa lefa ke, mipitrary tsara na. Izy koa ka izy mbo hokeo fogna. Zany e, tsy lavegny koragna fa izy koa tsy ahaboaka ana. Hitsofotro zahay na tsy ampandrosoana. Moa, raharaha eky zagny e, ary mandroso ana dada e. Heky edy e, ame lalagna zaho, miala keo ana. Oa chérie oa! Oa, nagnankory? Moa, c'est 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 chérie na donc metseke eo e, loso nangala rano vovo. Za Léopold zany fa za toa tsy zaza, ana ndray karaha makalefa kalogno. Ary zao photo tsy Léopold kaiky mbola hela jiaby raha manambady fa raha tsy afosana zaho volana amla manao fatifaty mba iavinao akato alainao tsara be volana avy egny fana vaiavy lefaka ana. Azovy? Kaiky moa nare iny miaraka ela jiaby? Dikan'izany zagny vola amezana za ela jiaby Léopold avy amin'ny enti-boavy ary enah enti-boavy tô mora mitarimy jômbily koa. Za fotsiny tsy mba vonona zany. Mbola très zany zao hitanao e. Anah miseho fagnahy anah vao avy ngeda mangome tô fa anah domonoky anao anah tsy ampizaha. Ary anah ndray lava vava. Vavanao amin'ny mètre araiky. Za zao kily fa anah fa anah dia diaviko eo. Anah tsy ampizaha na ataovy vavy jeune za mbola 13 ans fogna. Oa zalah ary aiza la za miady e! Anah ody raisao heky anah da tegna matanjaka marigny. Hoka! Azovy moa tana dady zany? Anah merongorogno anah Léopold, za magnontany anah, azovy moa tianty anah? Aminay roa, vaiavy io sa zaho? Volagno safidiano malaky sao de na zay vonoiko fogna. Moi, ah, ziboka ndraiky raha fa tsara be ô, anah no tiantiako madame ô. Moi, he, raha io no tiako, aleo agny vaiavy lava vava be io, karaha vavangisy. Aleo izy toroavo agny. Ary mariko zaho tia anamboka rô fô keto za. Moi. Ndaba aloha na mandeha resa hoe tady hanapaka sotro. Ndaba aloha. Avy eo ko mifandamy mifamesasy fo mikoragna. Ndao. Wa Léopold kaiky fô raha satana zagny. Ya, managna mazao anao amin'ny enti-boavy be io fa za handeha. Hey! Nahazo lapako ny antoboavo e! Zay raha fimany. Agnitry hely za sy re za Léopold e! Eh, aza mbola mandeha malôha ka fa misy koragna atanesy babanao aminà. Hein, koragna? Fa i mama kô koragna tsy de milamigny loatra, aleo ajanogny fa zay hitanare tegna mbola meky andia hiasa a. Eh zany ko ndriky tsy hela koragna zany e, babanà zay efa ho avy ma izy igny bôka izy havy igny agny. Efa ao Léopold e! Ia izy i agny. Hein, mbola tsara malôha anao ingahy. Mbola tsara papa. Vaovao papa. Vaovao tegna misy le kely e. Sakafo volanky aminazy zany. Ia. Ndeso edy vaovao ny jijinà zany papa. Zao le kely. Aiza zany mahatonga asanao tsy novolagninay hatrizay hatrizay io zany ay magnan'igny zany velontegnanao io? An! Manakory tsara papa? Velontegnanakahy anie milamigny papa e, mandeha tsara be. Za mô namaky tragnon'olo sa namono ologno? Tonga de efa ambarao azy baka antoboavy nandeha teo, antoboavy memparaky beo igny. Moa? Nagnino mama? Antoboavy azovy koa moa zany e! Aza misary adala eo enao ngiahy. Ologno andrianao isan'andro isan'andro magnome vola anao mamelogno anao isan'andro isan'andro tana sary fanigna akeo zahay. Za nge aza kily fanahy akeo. Ana ela be jiaby io zany Léopold magnano jombilo amin'ny antoboavy magnano igny rô. Eh! Zy mo zany! Oa! Zy kopaka taminay tagny edy e! Regny baka olo marary saigny amy quartier toy tsy hainy tany imboany miremiremy amy tragnon'olo raiky miremiremy amy tragnon'olo raiky jusque natreka aminay tagny koa zigny e! Raharaha ko zigny tapaka e! Za nge aiza ankily fahinao ologno io miaraka aminao antoboavy igny fahitako azy tsy olo lefaka lasiteky olo mahazo ny raha olo madio be magnano igny ary aveo mbola misy mpiasa anazy tantany tao nandigny izy nitsôfotra tatô za aza adalaina za le Paul e ana koa mbola te ahazo raha aminah te handova fananana jiaby reo ajanony lagniny akeo ary anao tsy raiky mandehandeha mitidaka akagny lasiteky zany sakafo volaniko aminah zany e. Ah zalahy narary mihitsy ko ny lohanahy zany e. Bon tobo aloha vola bazary-nareo papa e. Hoka aminjay raha koragnina fa za zalahy ndeha hiasa hely fa mbilako karaha tsy ety hefa koragnanareo, koragna zany koa tsy miasa aminahy. Ehe ehe za i tsy mila vola bazarinao zany. Vola avy amin'ny atiboavy io ndeha amelomanao zahay eto amina. Hofan-tragno aminay aketo mahavelogno zahay ingahy. Zany sakafo volaniko aminao ndesako vola azonao tamin'ny atiboavy io. Fa sakavy ambarako aminao Léon Paul e. Efa atomotra rarànareo ndraiky vahe zanaka ologno magnofa tragno akay. Ah, tsotra hely zany papa. Za anie papa mivay avy le volagninareo ambadiky nareo ao vogno tsara be io hagnano mariazy aminazy e. Fa le raha tegna mahakamo za mampalahelo fo anahy koa za tanareo miaraka amin'ny antoboavy fareraka zany. Za Léopold zankilifahinao, za ze ndeso amin'ny tany fiasanao agny. Asa tegna aiza marigny tany fiasanay ko tsy amin'ny antoboavy akagny e. Pss! Tsary ndraiky nisy teo am fiaignana hoe ol miasa keny nday ray aman-dreny. Ah, ambaranareo otry mpianatra regny mo stock e, vao tsy ray aman-dreny hely e, ndesigny agny maman-tegna. Za tsy angala baraka tegna amizany mama e. Hein! Mahita valy foagna anao ingahy a! Moramora vavanao Léon Paul, moramora vavanao. Anà tsy mila mihetsika akeo eky anazy io. Ana zay haiko andeha amin'ny atoboavy io koa anao. Ana tsy mila miboaka amin'ny tragno ty anao. Zay izay. Miala avy eto atsika mandeha amin'ny zaza vevy ambadika akao mandiniky raharahanareo anareo. Zay izay. Poa! Ah, zany le raha tsy efako ny zalahy zany e zalahy e! Ya, za zy ba ba koa magnanjany basy amezo lera raiky fô basy za za andiboaka hely andeha amin'ny namako zay e, satria afaka misy message-nazy aminakahy ato anah moa manko arô raha naro andesiko mody e! Aa tsy ambelako aminazy egny papa téléphone anakahy a! Ia, tsy magnino zany fa za afaka magnatry anao mandeha amin'ny namana zany. Eh zalahy eh! Za toa tsy mila tery, za toa moa zaza eh za toa tsy angala mpangalatra namako, za toa tsy ela zay papa eh za fa izy. Rehefa avy eo izy, aza avela mandehandeha eky. Ary kalibano mipetrany akagny igny, alagna amy kalibano io akagny izy fa ampidirigna olo hafa akagny. Zay fô eky izy. Izy aveo mipetraka amitsika ato. Zahavagna raha tany edy. Ny didaka mandeha tokoa ny toboavy igny amy magnaraka tsy mahita agnazy roa andro telo andro akeo. Atako maregny amy lavatsôfigny lasite izy ndraiky io. Oa zalah! Tsotra fô zany rapapana e! Ataoko hevitry fogna hitako tragno nentim-boavigny avy aminjay nivilimbilagniko akagny izy avy aminjay tsy zakany fô mitsika tô. Marina ninao. Fahitako Léon Paul iny baka zany magnano farifary agny fô izy mba ahafany miaigny azahoany vôla, mila velogno fô zany amy tanagna toy agny, tsy mba mijoro mahitsy amin'ny velon-tegna. Ho ana toy agny. Anà moa tsy efa lera mody amin'ny tovolahy hely igny, handro io rô fa mahay aligny e, ndana mandeha agny. Za ko nifandroasin'i nody e. Han? Anà rô mandiana fa za tsy mahavelogno anao e! Za raha fa niala niasa amy hasanah igny, za zatra velominao, amena vôla isa tateky. Magnino moa anà magnano ady fisampagnahy be magnano io e? Ke hasa helina tanàgny nialana? Stopiko fa valan-draha vezoka e! Ô jombilo ô! Antegna rô mbô nahazo olo matantanjaka hely ntegna hamelogno antegna, magnararaotra baka antilaha. Ke na lelahy be magnan'io miamby hivilomy baia fogna, ke na i hagnano ino fogna dikan'izagny? Ary natanao aza moa vola namezako anà jiaby te igny, natanao ino? Moi fa lany. Hanaovagna plaisir isaka harivariva, gaigaika toaka amin'iregny sisin-dalagna regny. Lany eh! Oa, tsy vary gony araiky hely aby nividigny aminjagny. Maza tô tsy alaka ato eh, demerde anà mamelogno zaha. Ah, nama andiana aloha anà fa eh tsisy raha hohanigny eh! Afa 500 de agnaty paosy anah akato. Tô vidianako lasopy eroy agny, afa vita de hanigny niany haligny tô. Anà moromora anà fa mizava tany fifehezanà fa tsy hainà fa mila velogno fo ka fiainagna tô. Oa Etienne, anako nivadiko teo e! Noho ny tsy fananana vola fogna nandehanako nanambady olon-kafa, ke na avy eo aminjegny nanjary nagnani. Sady hologno mizaha hevitra amilaovagna haigny anazy. Anah ke tetika avy taminah teto nandeha nanambady arô, himpody aminah ke mbola ho resiky? Azafady! Volanah fa nilaiko terigny. Anako voraoka ny ingahy avy agny. Azafady aza pody aminah to fô lasako anao. Ha! Toroavanà zah Etienne fa nifako vola taminah te igny nanjary nagnantô. Nana sarka zah tsy ndrasadia afa na tantragnon'ingahy igny zay vo hitako. Loso anao e! Ndako ana demerde akagny. Hum ah! Léopold igny tsy maintsy korotoko amin'ny antoboavy akagny. Demerde koa izegny problème araiky tô. Tsy maintsy vilominy fô zah ndraiky tô. Ha! Léopold mora jobily nentoboavy ihany koa ha raha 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 toy e jombilo plus jombilo. Ze andeha zah Etienne eto atsika fampitazagna. Mandiana kona mandeha e za tsy mila loso anao e za mavelon-tegna anaha. Ya, afa hita moa fa losin'ody ray aman-dreninay Ravinanto satria afa avy nagname tsodrano anareo zare. Ke eto koa zany zay o ray aman-drenin'i Liana agnome tsodrano anareo roa ko mba ho tokantragno feno fahasambarana tokantragnonareo. Marigny zany papa, zibaka hoe tsodrano ray aman-dreny raha mahery zany koragnandre tabely taloha tagny, amezo ô alifaso raisinay zany. Magnome tsodrano anareo zaho zanako aby, aleo lasagna am fiainagna, irin'olo rehefa tsy agnir'olo, ahita mitady ary hiteraka fitolahy sy fitovavy, zany tsodrano avy aminay ray aman-dreny, ary ny vadiagna zany aharitra ho toy ny lamban'akoho faty sarahagna. Eny nay aby zigny ravinanto eh! Tegna mifankatiava eh, mifandefera, mifandefitry tegna mahalavalava fiarahagna. Zay ny avy aminaha vinanto eh! Mahareta am tokatragno. Fa ny tegna tsy lefiky, le fikasintagna tegna miala tsigny eh! Tegna ajanono. Zay fô le tegna tsy mety aminah. Raha misy zany raha mahavingitry anah, atany zanakanay, tegna antogno zahay ray aman-dreniny agnanitra izigny. Moi! Misaotra anareo amin'igny mama ndraiky papa eh! Fô anare ndraiky mahazo matoky, kô fikasihan-tagnana zanakanare zany zéro, fampijaliagna, fampirafesagna zéro, antodilako lamôkany izy am farany. Raha tegna tagniniako amin'izy toa zany mama ndraiky papa aharitry jusqu'à farany izy toy eh, faty nisarahagna. Ya, zay dako izy zanako aby eh, nina jiaby moa igny mifankatiava eh, aza miady. Zay fa zay tsy abango koragna e! Afa nareo zeo tokantragnonareo mahareta tsara zay fa ok fa veloma e! Veloma aby zanako aby e! Mandalondalo fô zahay lerany babanareo tsy miasa regny. Hatreto maloha tika ankenana io le mbo tsy mijaly satria maro drala nindesigny ndaty nandeha namangy antika igny. Fa ty drala toa tsy raha hihay hitombo fa hahay hihegny, ho lany, ho hanigny, hampiasaigny. Fa izaho magnontany anao, rango ny fanambaliantika ankenaniky io manko tsy haiko hoe ino ty foton'asa iankenanao hamelomanao ahy agnaty tragno toy ato. Fa naho mbo hangataka amin-dray aman-dreny ao iankenanao fotom-pivelomantika agnaty ty tragno toy ato? Aleo raho magnorika an-dreneniko noho le hany, aleo fiarahantika mbo tsy mbo tsy lasa lavitsy sakafo volagniko etoa. Aa! Hasa! Eh! Koa magnanjany izy ambaranao ô! Manomboko am herignandro ho avy rô hagny zaho magnano mpampiditry crédit, mpagnano recharge amzany. Ery orange money sy ny tariny, depot zany, atako aby regny. Aa! Naho manao izay ndraiky mba hitako ty velon-tegna ty ka, amizay raho mba mahare sambatsy. Fa le izaho ka aloha tsy hitoboka avao fa mba hikofoka ka raho samby mampidi-bola agnaty tragno toy ato tika fa tsy nehihagna avao. Aa! Hikorofoko ana! Mankôry anà kô raha ôhatra ampivarotiko amoron-dalagna, mivarotra lasopy regny e, mofo sira, akôry anà? Mety aminà sa tsy mety aminà? Kô vôla andeha agnanaovana zany fô ndraiky misy. Eeh! Tiako zay. Mba mitoboka avao raho te mivarotsy fa tsy mirenireny amy ty be ty tanàgna toy fa mba mitoboka avao vonjegno ndaty. Tsara be zany. Fô harivariva zah mandeha mangala vôla amy banky agny e. Mety alinkaligny zah avy avy agny fa mahazo matoky ndraiky anà fa mety hivola be zah avy agny. Aha, aleo te moly haly ndry hahoako avao. Fa condition mila minday drala militsy antragno atoagna avao fa anao fa tsy minday drala! Le fa mivolagna amiao raho fa tsy fagnaraka tika le fa tsy moly re anao fa tsy minday drala le fa mitoboha amy tany misy anao zao agny fa le ka moly. Ah! Za tsy magnanjany, za tsy maintsy minday le moly fogna fa tsy maintsy misy vola andesiko moly avy agny. Tô dôko kile farany kile lahy Léopold e! Tsy maintsy arafiko amy pôtô amizay ny toboavy igny fahôko vôlanazy jiaby pahôky Miala lalagna izy ngiako aminjeboka avy eo anaovako recharge volagniko igny ambilay amizay izy fampiritarita mizahazaha avy afaragny ko izy koa mazaha tsara be baka tsy maintsy mandresy fô tany soloiko akao. Ato baka hatramin'ny rentoboavy mahazo tsara zare niany. Ah, ody ato. Mandroso. Ah, salama tompoko. Salama ianao mademoiselle. Inona no azoko atao anao izay mademoiselle? Za io boka tsy eky andihy tady Léopold ndraiky antiboavanitry be okato igny. Léopold zany mademoiselle hariva nangala vola teo. Sary nandalo tony dia narahan'ny patronat izy amin'izao io. Dikan'izany tsisy olo mihitsy agnatin'ny tragno akato e. Oadray, zaho tompony tanàna mademoiselle a. Mandroso atsika mbô hipetrapetraka eto mbô miresadresaka e! Fa ina kay tadiavinao Léopold lesy madiso? Za boka vadiny ke izy lagny nandeha nanenty boavy taminay de tsary hitako eky! Zagny mahatonga za hagnaradia ho azy ey! Tonga de afozo menomenonao madama aza atao aminazy tsony e! Efa tsy anjaranao tsony fa anjaran'ny atobavy iny izy. Zany? Ke dikan'izany nanjary fivadiany zegny zare roa ka? Efa ela be mademoiselle fa ianao tsy manaraka tantara. Zagny? Trondroko fô za nandeha tato ke naharegny raha volagnina zagny. Ke ino ma hevitra amezana za mba hisarahanjare zigny boka tegna mbola tiako e. Oh mademoiselle a, efa tsisy hevitra tsony raha momba an'zareo e. Ahodin'ny fitiavana mademoiselle, fitiavana. Ma, tsy azoko raha tianao ambara e, azavay tsara. Efa tsy tia Léopold ianao? Za mankatia anao mademoiselle a! Sady Léopold nanary vady tanora, namezara ho ny sasany. Fa raha vavantry koa ry lery, efa tsisy olona mila an'io. Le tsy atilahy koa mitady an'io. Zany? Eh eh, atao akory koa. Kena i mbô miesaka ato? Karamanay sy Léopold mitovy. Izy amizao efa tsy hipetraka ato tsony satria patron-nay fitahiny. Eh zany eky eh. Izy koa magnanjagny tsy magnino base atsika hiaraka. Zany? Fa za tsy mila olo mpanararaotra a! Sao de na i mbô fa manambady fogna magnano mamitaka zah aky. Za tsy mamitaka anao mademoiselle fa marina ihany ambarako anao e. Ary de karakory aminjay moa programme antsika? Za hipoka fa hody. Programme zany andeha alaiko amin'ny ray aman-dreninao anao satria za tsy hilalao anao fa hangala vady an-tragno ataoko mariage. Ha! Heleky ny ela eh! Mbô tiako tanteraka anah raha volagninah zagny. Tena vitako zany, ataoko voady amin-jagnahary ambonin'ny alitara. Ha! Hitako hoe baka zagny eh! Zay fa za ndeha hody eh! Hapitra lesy elah mandresy a! Hanambady amizay ato ho ato eh! Ambelao any Léopold igny fa ampiritarita amin'ny atibavy igny. Raha aza ka nivavaka an'i Léopold amin'ny bazary ngeza be tao, zany moa tsy hahita azy e. Ary hono mivalogna aminakahy hoe magnano i-recharge bazary tata ho misy amin'ny tsy hitako amin'ny toerana misy azy. Ary izy amin'ny nangala vola tsara be aminahy akagny avy akeo misy tsara ny mipodipody tany. Izy niany koa fa nody zaho ato misaora andraso voabaraka e. Za sakafo mampitandrigny azy. Voilà. Ary ino koa mandrakizavana antilahy malaza sora be reo za. Wah piahinino tsy mahadigny antombavo mandalo anao io e. Antilahy be manitsy be magnaniha ataoko ino fotaka oh. Ary hitako izy mahita mily short anahy tany. Afa hitako izy magnara-maso fakitra avy taro izy amin'ny mahintsiny tsy gonahy raha magnavia ataoko ino. Voilà. Nagnaraka fatin-draha. Nagnaraka izy indray. Ana miandry sy ny tegnako lava trofonao izy koa hikôtikôty za. Hikôtikôty tovovavy. Za vao amin'ny mbola 13 ans. Izy efa tonga be fa malaza sora be magnan'io. Ataoko ino. Lofony. Akory rafotsy e! Moi? Ahy tsy fomba fiteny ramose oa. Fahitana zaho kamo rafotsy anatomina anay he. Ary ana amin'ny fa soara aminay nangondo fa rafotsy aky. Oh. Oa. Zy mora magnanjany koa. Eh, ah, salama mademoiselle. Zany baka ndraiky ndraiky hatrinay dai. Satria aza atao mbala 13 ans. Misy fagnahy anao. Oa zalahy, ary tegna mbola tia hagnenjagna zalahy eh. Ary zany mademoiselle mbola matanjaka re zany. Ary anao i mora ho aiza? Ehe, zay ino misy rahavako aman-jareo ka atetery malôha za. Zany, sady zany la te hieritreritra anahy mba hagnatrignatry anahy handeha bazary. Ma mbô tiako e, zany tsy halako e, mbô misy namagna za. Moi! He! Nahazo nentilahy be igny zalahy madamo anahy he! Ah! Tsy ambelako! Tady hanapaka sotro anaha! He! He! Voilà! Zany izy e! Izy rô izy rô tadiaviko! Zany niany tsy maintsy mandeha rô! Ndeso ake za! Sa nahagnaraka za? Ah ndahana tiriky! Ary ngiahy igny haiky ngiahy igny. Voilà le open-draha taho! Aza mbola nahanaka anao za! Anao amin'io tsy ary nanjary taminaha ka! Tsy hena nankory anao ato! Za ndraiky fitoditanao aleboka mivorogna koa fa tsy ahefa fa tsy olo ankely fahiny. Hitanao antoboavy toy e! Raha volagniko aminà tsotra fô, vola namezana za zany tsisy taratasy, dikan'izany samy miala. Ary anao io tsy pointure anakahy, anao olo sekany deo anke tady antsika igny kiraro quarante e! Ndao ana mody egny! Sady ambarako ana tsara be o! Raha lehilahy hatreto fa nanambady za fa tsy mila anah fa io entina mitsangor zao zoky be mariny anao i magneva anah ndeso koa izy dada eh ndeso izy. Voilà. Ary nagnino fô mba sanao de ô mandeha aminahy agny tsy mahay miditry lavatragnonao ka tsy lavatragno anah. Aketo anah tafabaka hely magnano tsy tia zah. Mahafaty loatra tsy nanjary manena hoy ary anao iza afaka alefako any magnano zany aleo na andeha aminahy akagny. Odoy e! Hein! Za tsy andeha aminao agny sakavy ambariko anao tsara be managna manazao ahy nandriky ngiahy io fa sakavy ambariko anao fiaignanakahy zay fa tsara fa za nandeha taminah regny mbola le hoe mila velogno fô za tamizigny fa za amizay ke efa nahazo vahagna tsara ho hainah zany e! Aleo tsika mademoiselle ialao agny izy. Za mbola aketo e, tsy miala lavitry anah. Hoanina paoly Petrakinao hiala za mizike i Maty za Zagnahary e. Oh! Alao alao ka varotrinakahy kery oe mamono client nah miboasa ah! Tao! Mbola tara magnano zany la zany eo paoly e. Datsika sire Ana aza mitomagny ana ah mampalahelo za ndraiky ana aza mitomagny datsika sire ah zala nda botroky ana nda ay wa mihentagna kony cola anato ndre we Wala anako mijabadadra mijabadadrako anatao e.